aoka iaraka ivavaka isika tompoko saotranao zay ry andriamanitra ray malalo rainay amin'ny alalany jesosy kristy tompo menao indray ty maraina vaovao ity isaorana anao indrindrany ami'izay itondranao anay ary satria anao efa ao amin'ny toerana avo sy masina de izany indrindra no itsinjovanao anay na de mpanota mahantra azy zay saôrananao indrindrak koa ny aelomanao anay amin'ny lalan'ny teninao sady aniranao koa ny fanainao masina oeinayy mampahery anay mananatra anay itariky anay bebaka sy atoraka eo apotitry ny azo fijalianao jesosy aanao zay noo ity maraymba avao ity navozanao ko ny fiainanay am'zay aranao monina aminay sy anananay fiainam-baovao d misaotra indrindra ry jesosy tompo amin'ny anranao noangatna izanyeo a m ropolomeytonaropolo sy ri aozay aoa'i toko f fitombiol nnny fdimymbiny folo isaia toko fafito mbodimapolo andininy fahadimy ambi'ny folo mivaky toy izao ny teny amin'ny anaran' jesosy fa izao no lazain'ny ray avo sy manerinerina izay monina mandrakizay masina no anarany ao amin'ny fitoerana avo sy masina no nenako ary ao amin'ny toritoro fo sy ny manetri tena hambelombelona ny fanahin'ny manetri tena sy amelombelona ny fony torotoro fo ray masino manamasinanay am'ny fahamarinana ny teninao ny famarinana ameny o aminaeo rehetra nye ny faovna sy ny fiadnana avy amin'n'andriamanitra raintsika sy jesosy kristy tompo amen maamba vao ny zoma faharo amby ropolo mey taona roapolo so roa arivo anehoan'andriamanitra amintsika ny amin'ny fahamasinany ary ny fonenany amin'ny toerana avo sy masiny fa kosa fonenany ao amin'ny olona zay manana fotorotoro sady manetry tena zany no ambaran'ny ten'andriamanitra zay novakina tamintsika teo andriamanitra dia masina ny fahamasinan'andriamanitra no ariary zao tenn a ariarinyzao ntenin'andriamanitra ari ari izao ary hitaomany any koa ny olony ka ho izy hoe aoka ho masina ianareo satria masina ao jehova andriamanitrareo izany andriamanitra masina izany no nanaiky hitondra ny vahoakany nanaiky honina eo amin'ny tobo ny zanak'isiraely magaga ryavana izany zavatra ataon'andriamanitra zany kanefa nataon'andriamanitra teo amin'ny fiainany zanak'isiraely zany araka ny voalazany nomery toko fadimy andininy fahatelo mantsy dia ny maloto de atao any velan'ny tobony israely koa zay mahazo mijanona io a amin'ny tobony israely zany dia mahagaga fa na dia tsy misy marina azy am'ireo zanak' isiraely reo na de ray akory azaa de zaho andriamanitra mitoetra eo avovoany lay andriamanitra masina lay andriamanitra zay voasaraka amin'ny ota sy ny mpanota kanefa dea tonga amonina miaraka amin'ny zanak'isiraely izany dia maneo amintsika fa lay andriamanitra amin'ny fahamasinany matoa miaramonina amin'ny mpanota dia mamela eloko izy namela eloko ny zanak'isiraely izy mba tsy horingana tamin'izany fahotany zany ny zanak'isiraely ary andriamanitra masina de teana masina ny olony zany no idinany na hitoerany eo afovoan'ny olony ny vahoaka n'andriamanitra na tamin'ny testamenta taloha zany na am'zao testamenta vaovao zao am'zao fantaterany famonjena atsika zao de atao aminy tenin'andriamanitra mba tsy andoto ny tena atsika amizay mahaloto azy satria firenena voafidi n'andriamanitra na lai no hoan'nytenanysika araka zay ambarampetera voalohany toko voalohany andiny fadimy ambyfolo hoe faraka ny fahamasinany lay nyantso anareo de aoka mba ho masina kosa anareo am'ny fitondratena rehetra masina ry avana lay ny antso masina lay andriamanitra zay no nonina tao amny voany zanak'israely ary izany indrindra koa no miantso atsika mba ho amzany fahamasinana sy fahamarinana izany lay andriamanitra masina ary dia miezaka hatrany mapita izany fahamasinany zany ho amin'ny olony satria andriamanitra de te hifandray mandrakariva amin'ny olony ary zany irin'andriamanitra izany no zavatra ataon'andriamanitra satria be fitiavana izy tena tia izy ary dia sarobidy loatra izany ataon'andriamanitra izany famtian'o ty koa de ambarany tein'andriamanitra fa ny fonenan'andriamanitra de o amny fitoerana avo sy maina satria lay andriamanitra ainayoe n oeo oby oerna rehetra fa nalaina kosa izao tenyandriamanitra izao ovakina amin'ny andro ny akarana nanampiakarana an jesosy ho any an-danitra satria manambara indrindra koa ny fiakaran' jesosy ao an-danitra sy ny fipetrahany eo atananakavanan'andriamanitra ray izao isa. tenin'andriamanitra izao izany de maneho amintsika indrindra fa tompony zao tontolo izao tompon' zao rehetra zao andriamanitra la monina na mitoetra amin'ny toerana fitoerana avo sy masina tompon' zao retra zao izy ary aazony zao retra zao iante herana sy itokihana arak' zany tezao na ny kamboty na ny mpitondratena dea mahatsiaro ny fomban'andriamanitra azy satria lay andriamanitra am mitooetra amin'ny fitoerana avo no momba azy ary am'ny mahatompon'zao rehetra zao an'andriamanitra dia atolony izay miankinaaminy tsy manak' antenaina afatsy izy ny fahasoavany sy ny famindram-pony ary manoloanana zany koa de tokony na tsy maintsy angina ny nofo rehetra satria ilay masina ilay mitoetra amin'ny fitoerana avy sy masina no miteny na mivoaka avy amin'ny fitoerany ka am'izany indrindra no tso maintsy ango vitany olona rehetra ny nofo rehetra manolona an'izany satria lay andriamanitra mitoetra aminy fitoerana avo sy masina de manaramaso ny fiainany olona etyan tany izany no nahatsapanny malagasy ry avana ilay andriamanitra hoe ao atapony loha mahita ny atao rehetra y oeany loony anea de tsy natonga ny alagasy oe tena oe andeha amzay fahmasinana na amzay mety ho tena fahmarinan arak nandriamanitra fa mande noonora ny mande nontaotra ny ndrode iroz fa zay apahafatari ny tenin'andriamanitra tsika koriavana la mitoetra ao am'ny fitoerana avo sy masina dia be fitiavana be fitiavana tena tiantsika ary miahy ny fiainatsika nanolotra ny zanany jesosy kristy nanolotra ny zanany jesosy kristy ho tonga eto am'izao tontolo zao ka lay fahamasinan'andriamanitra lay fitoerana avo tena ondrony ny lanitra zany tenaondriny mba idinany zany fahasoavany zany mba idinanlay andriamanitra zay noetra tao ami'ny oenyitnyataony lolna rehetra de tena tia iany koa ary pamindra fo ary izany indrindra koa noho itaomanyzao ten'andriamanitra zao mba iankina tsika amin'io lay andriamanitra pamindra fo io ny fahatelo zay ambarany tenyandriamanitra eto koa de tsy hoe ny janona tam'zany fitoerana avo sy masina izany andriamanitra fa ao moninao amin'ny olona izy monaoay on arakny volazny alamo faefatra mtelopolo adin fahavfol oe akaikyn'zay manana fomangorakoraka jehova ary mamonjy izay fanahy too zay torotoro fanahy izany de maneo amintsika fa ao amin'ny toritoro fo ary ao am'izay manana fomangorakoraka andriamanitra izany fonenan'andriamanitra amin'ny olona izany de tena midika fahasoavany zany midika famindram-po lehibe zany fa atsiarovatsika koa ny teniny jesosy manao hoe tomoera amiko ary zao aminareo tahaka ny sampany tsy may mamoa ho azy raha tsy miray aminy voaloboka izy de to zany ko ianareo raha tsy miray amio no oe to mioera amio riavana de ny oe monena amiko ary aoka ho velona satria lay andriamanitra velona mitoetra mtoerana a sy masina dia mamelona ny olona koa zay no antony honenany amin'ny olona ny olona manty d mat noho ny fahotana ary tsy manana fiainana ny amin'andriamanitra ary zany n mahatonga an'andriamanitra midina ka monina ao amin'ny olona ary zany indrindra koa no iarhny amintsika de midika fa miombona amintsika andriamanitra ny fiombona tsika amin'andriamanitra ary de amin'ny alalan'jesosy kristy satria ny natioraroan' jesosy ateo am'zay nanorotorona anazy ho tonga olombelona dia tonga oe andriamanitra tokoa sy olona tokoa sarobidy ami'y famonjenatsika zany natiora roa ananan jesosy izany ary zany na tiora roa izany koa no mbola nentiny ny akatra ny an-danitra ary zany koa no voalazan'ny anjely ao amin'ny asan'ny apôstôly fa mbola iverenany ho hitatsika amizay na itatsika azy ny akatra izany arak'izany ry avana dia andriamanitra tokoa sy si olona tokoa ny mpamonjy atsika ka tena mahavita famonjena sy si faampiombonana marina amin'andriamanitra izany no fonenan'andriamanitra amintsika satria andriamanitra izy mahay mampiray atsika amin'andriamanitra ary satria olona dia azo natao namono azy na avita famonjena izy ka te zao izy miakatra ao ami'y fitoerana avo sy masina izao nefa koa mbola monina amintsika ry avana izany dia midika hoe ny akaikin'andriamanitra dia ao am'n jesosy no maakaiky anandriamanitra antsika sarobidy no nanankekezany an'andriamanitra antsika ary nampanan-kekeny antsika noho ny rany kristy ary sarobidy amintsika izany famonjena vita ny jesosy izany misy tantara kely anakiray riavana maneo zany mahatsara ny akaikin'andriamanitra izany ny loha teniny de ny hoe eo akaikyny dada nisy vohitra kely anakiraya na itana trano vitsivitsy ny rehetra noho ni ny haitrano zany tanàna vitsy zany ny fanaritaka no tao a-tanàna ny antsoantso ny zaza mambevavy nanakora ny lehilahy namonjy ny afo ary nypoapoaka aok zany ny tafo ny rehetra noho ny afo ary nampiorooro n tao atanàn zanytaanavatr izany nisy vahiny telo lahy ny vahiny tao aminy tanàna io de mba rafitra vona ihany koa izy ireo fa teo ivelan'ny tanàna no ny zazakely zazalah kely anankiray zay tokony ho fitotaona ny antsoantso oe adô adôaiz anao de o iz nray amizytelo lhoe andeana mandositra ny reninao tadiavina fa lasanaonjahitranonbnohhoany aada ho any amada aho tsy azonao ale any ho retovahiny fa mety ovoa osiny olonany anao na ianjeranny afo ka ho mahytsy misy mahita de oy lay kely hoe raha eo akaikyny dada aho tsy matahotra eto ambonny tany ryavana diabety koa ny zavatra mety miatra amy fiainatsika na soa zany na ratsy tsarovy fa mizany rehetra zany dia ny eo akaikin'andriamanitra no mahatsara antsika andriamanitra de akaiky atsika monina eo amintsika mitolona ny aditsika miaraka amintsika amin'ny andro -piainatsika rehetra fao fahotana ve ny mampahory anao zaho no voalaza ny ety hoe ho lao zany raha akaikin'andriamanitra ianao satria andriamanitra tsy mba miaraka monina amizany otayzany ka de esorony zany zany no famindrapon'andriamanitra ary ianao kosa ampitoeriny amin'ny famelanteloka sy ny fiadanana fahorina veno miatra aminao ankehtiny de zao indray no voalazany hoe ny andro -pahorina de manjary fitahina raha andriamanitra no monina ao am-ponao raha andriamanitra no monina eo am'izany fahorina zany tsy misy fahoriana mahatoetra na mahajanona malona ny fahasoavan'andriamanitra falva ianao amzao fotoany zao na azy fifalina ianao dea hoy ny tonikira hoe ny ora fifalina raha eo anilanao mamelo panirina hanao ny sitrakao ry avanamalala hamafisi ny mpanao salam zany manao oe fa izaho de ny o akaiky n'andriamanitra no mahatsara salam fahatelo amfitiolo andiny faavlomy roolo mba irio ary ryavana zano o akaiky n'andriamanitra zany fa andriamanitra efa tonga moninaao am-pony'ny mpanota andriamanitra efa namela ny eloky ny mpanota andriamanitra zay ma manasitrana ny torotoro fo ary andriamanitra zay teampahery antsika ry avana mba tsy raviravitana na noho ny fahotana na ny fahorina sy ny zava-mandalo amn'izao fiainan' izao ary voalaza ny salamo fa raiky amy dimapolo andinyny fafitambyfolo hoe ny fanatitra ho an'andriamanitra dia fanahy torotoro ny fotorotoro sy mangorakorak' andriamanitraô tsy mba tao i tsy mba ataonao tsinotsinoa arak'izany ry avana ny fotorotoro ny fanahy mangorakoraka izany no atolotra oan'andriamanitra ho fanatitra ho an'andriamanitra atolotra mba ho anjakan'andriamanitra ny fanahy torotoro ny fotorotoro sy mangorakoraka de tena zava-dehibe amin'andriamanitrazany fa na deavo azy andriamanitra de mijery ny fambany toetra atsika araka ny salamo favao m telopolomzf ny fizna ny fahatokytena omarina na mahavontsy tena de samy tsinotsinona eo mason'andriamanita ryavana malala ankehitriny ary aoka hitondra ny fahotantsika zay no mahatonga ny fotsika ho torotoro zany no mahatongatsika nan zany fanahy mangorakorak izany oettsika eo anatrian'andriamanitra izany annatsika famindram-po sy feeono vlzny tenin'andramnita nefa zao no olona hotsinjoviko de zay malaelo sy torotoro fanahy sady mangovitra noho ny teniyko isaia toko fahiny ambimpolo andinny faharoa ry avana malala arak'zay volaza teo lay andriamanitra mitoetra amin'ny toerana avo fitoerana avo sy masina dia mampangovotra izany satria mahita ny atao rehetra kanefa tsy mampandositra satria manana amy jesosy kristy sika ka dia mampanatona antsika koa ka mitady atsika anatonazy izy fa zay rehetra nanatona any jesosy tsy mba nisy no laviny mihitsy ary indrindra izao efa nyakaran jesosy ao andanitra izao dia manatona amiy fahatokina sy amy fanetretena any jesosy sy ny sezany mboninaany isika fa manasitrana ny toritoro fo izy ary mamehy ny feriny araky ny salamy fa fitambefapolo amzato andinyny fahatelo tsy mba sitrany na de torotoro tokoa aza isika tahaka ny hoe volotara torotoro na lainjiro manetona tsy avelany ho torotoro isika fa amboariny indray sitraniny indray ary tsy avelany hanetona na ho faty sanatria fa velominy zay mantsi no tiany ambara aminy hoe ary amin'ny torotorofo sy manetry tena mamelombelona ny fanahiny manetry tena sy amelombelona ny fo ny torotorofo zany hoe manome aina avaovao manome fahavelomana ho an' izay efa maty maty noho ny fahotana izany indrindra ary ny fahasoavan'andriamanitra ao amin'ny jesosy kristy jesosy kristy no voairaka ho amin'ny toritorofo ary anasitranazy ary tamin'ny arany jesosy nypetraka ny hinana tamin'ny panota sy ny mpamorietra no ny lazany jesosy hoe tsy ny finaritra no milampanao fanafody fa ny marary eny ry avana izay marary ny fahotana marary nohony tsy finoana marary noho ny fisalasalana eny tena marary ara-batana tokoa aza osikanny jesosy satia izy tonga miaramonina amintsika mitondra ny adinao miady ny adinao ary tsy amela tsika ho irery am'zany ry avana malala soa ihany andriamanitra zay monina amin'ny fitoerana avo sy masina dia afaka monina ihany koa ao anatin'ny fo ny mpanota zay efa novonjeny tamin'ny alalan' jesosy kristy arak' zany lay andriamanitra zay miaramonina amintsika mitaona amintsika koa mba andeha amy fahatahorana azy ary andeha am'ny fahamasinana ihany koa mandritra ny andro fivahin'tsika ity ary rahatr' zay de hiaramonina amin'ny ao am'zany fahamasinany sy amy fahatateraanyizany isika de ho tanteraka amintsika izany ho voninahitra ao an'andriamanitra raiso izany akary fanay masina amen raiso ny fitahina ny fahasoavan'i jesosy kristy tompo ny fitiavan'andriamanitra ray ny firaisana amfanahy masina ho aminareo rehetra anie amen